Faly tafiaraka aminao indray anatin'ity orinantsary ity izarako aminao fampianarana momba ny teny anglisy izany. Androany isika hianatra hoe ohatrany ahoana ny fiteniny hoe I na hoe ana, anao, azy, atsika, anjareo sy ny sisa amin'ny teny anglisy. Izany hoe ny anaran'izy io atao hoe possessive pronouns. Milohany idirana amin'izay nefa dia andao hiverenana kely ny subject pronouns. Ny subject pronouns moa zany dia ny hoe izaho, ianao, izy, isika, zareo. Amin'ny teny anglisy izay dia I, you, she izy raha lehilahy, she raha vehivavy, it raha ohatra ka zavatra na mety ihany koa biby, we ary ny they. Ireo ny subject pronouns. Ny possessive pronouns indray dia ohatran'izao. Raha hoe ana le zavatra resahina dia mine. Raha anao indray le zavatra dia yours. Anao na anareo, yours. Raha na lehilahy anankiray izy dia his. Raha na vehivavy indray hers. Raha na zavatra na na biby ihany koa its. Raha atsika na hoe anay dia ours. Farany raha anjareo dia theirs. Ohatran'izay izy. Andao isika hijery ohatra mba ahafahanao mahazo azy kokoa. Raha misy manontany zao hoe whose phone is this? Hoe anisy ity telefona ity dia ny valiny hoe it's mine. Ana io, it's mine. Ohatran'izay koa ile hoe I am yours. Any anaty randra no tsika an'izany. I am yours midika hoe anao aho. Ohatrany hoe je t'appartiens. Izay amin'ny teny frantsay. Farany raha te hiteny hoe itsy ordinateur etsy ambony latabatra itsy dia anazy. Any tsika hoe any Marie ohatra. Marie vehivavy dia raha solotsika possessive pronouns izay Marie izay dia lasa hoe hers. The laptop on the table is hers. Dia izay indray no lesona nozaraiko anao androany manomboka androany tokony efa hainao ny mampiasa ny possessive pronouns ny hoe mine, yours, his, sy ny sisa.